Gas Titan Taragas. Tehamaina. Nosoratan'i Soza Marie Yolande. Ho velomin'i Ony Mihajanirina sy Ny Ravo. Miaraka amin'i Faly sy Sinez. Nandray feo sy nanatontosa Anjariliva. Tena mahasorena lesy izany hafanana izany raha jerena. Tena tafahotaka. Tsisy itarainana letsy io a! Samy mizaka an'izao daholo. Fa izao tokoa letsy Rodolphe a! Inona indray e? Io indray elah. Efa fantatr'elah ve izao izay tiako lazaina aloha e? Ka tsy resaka vehivavy indray ve izao izany e? Hein? Hum. Aleo aloha hisakafo ka. Hum. Avy eo elah miresaka an'izay tian'lah ho lazaina na i Bodo na i Saholy. Ka izay mihitsy letsy a! Saholy tokoa lesy no tena tiako lazaina. Maninona ry ty izy bevoka? Hum? Ka zay ary ve letsy tsy mbola niresaka akory ka lazain'lah fa bevoka izy. Elah aza manany ihany io ka. Tena resaka matotra be lesy ity Rodolphe a. Ah! Fa nanomboka oviana moa ialahy ity ry Jerry no tena lasa matotra ka? Noho i Saholy le ty dia tsy maintsy matotra tsy fidiny ny kôfboay a. Toa tena tsy ho zakan'lah mihitsy lesy iny sipa iny a. Mino an'izany aloha e. Elah ty aza manozona. Elah natao hanirina ndraiky iny mampivandravandra ko. Aa, ela izany fa lazao izay tian'lah ho lazaina e. Ka zao le izy e. Tena mba miangavy lesy Rodolphe mba hanelanelana anay sy Saholy elah. Lety e. Zany e. Eh, dia inona no ataoko eo ampovoanareo roa ka a? Maninona anefa raha mitady zazamandry raha toa ka mbola tsy tapa-kevitra nareo e? Bandy milay elah fa raha tsy zany vao torak'ity vilia baolina ity. Ka marina ange izany e. Izy ary tsy miresaka amiko atao inona zazamandry? Ataovy resaka matotra letsy Rodolphe fa elah kosa. Humm, eny ary e. Raha azoko tsara izany dia hampifanantona anareo roa aho. Zay mihitsy, azon'lah lesy. Sady nareo koa nge lesy mifanakaiky tanàna ihany e. Dia ataovy lesy izay mampety azy any Rodolphe a. Fa tandremo anie fa tsy ny toetra ratsiko no tanisain'lah any aminy any a. Aiza kosa e. Asako. Za ve dia tena hoe iny bandy iny dia tena maditra, mpifoka môly, be sipa, manolana be rehefa tsy manaiky ny vehivavy na dia sipany aza. Zay mihitsy letsy a. Zay ange lesy le tsy hafozako an'lah ty Rodolphe e. Ka zao aloha Rajery a. Inona anefa aloha no tena karaman'le bandy raha ohatra ka azon'lah le sipa? Milamina ialahy e! Zao, hum, kôziko rabainina hoe mba asondrotra eo amin'ny asa ialahy, zay. Sûr a? Tena sûr lesy zany, resaka matotra zany f'ialahy koa tsy. Eny ary e! Fa zao kosa, aoka mba tsy hataon'lah toy ireny sipa rehetra ireny izy e! Ho afa-baraka anie mampiditra Rajery e! Ah, tena matokisa lesy ialahy a! Raha azoko Saoly a, tsy ampirafesiko zany iny. Eka zao ary e, dia mbola tsy azon'lah izy a, dia efa manomboha aloha miova. Fa asa aloha izay hanaovan'izy mianakavy ahy raha ampijalian'lah Saoly e. Za koa mety tsy ho tamana eo an-tanàna satria hoe nampidi-kizo an'i Saoly. Manaiky ny tenin'lah fa ataovy tsara fotsiny lesy ny opération a. Rahariva miaraka kely mankany amin'ny body tsika roalahy rehefa mirava avy miasa e. Dia manomboka hametrapetraka azy a. Humm, elah ty lesa Rajery tena tsy. Manao ahoana ry? Rodolphe, manao ahoana ianao? Ndeha hiasa? Eh, ary Saoly angaha ndeha hianatra? Ie. Rodolphe ô, mba ajanony amin'izay lesy izany anarana tamin'ny mbola kely izany a! Antsoy hoe Koloina amin'izay aho fa efa lehibe. Hay tokoa moa Koloina no tena anarana ity e! Very amin'ny anaram-petaka tamin'ny mbola kely. Rodolphe ô. Ahoana akia? Za hividy any chocolat. Tena tsy miova mihitsy ry ity a! Fa hiova ahoana koa ary aho Rodolphe a! Fa tianao ve aloha ny hangatahako e? Tsy maninona akia izany ry koloina kely a! Efa ho efa lehibe ho ahy za zokiko. Sady Rodolphe koa ange hatramin'izay nizara sy nanome anay foana e! Eny ho ahy e! Fa hividianako chocolat amin'ilay 200 ariary ndry ka ahoana faly? Ie, tena faly ka! Dia izao an! Rehefa hanala bac eo dia tongava ao an-trano fa omeko hividianana chocolat mandritry ny herinandro. Tena marina? Eny oa! Dia mianara tsara mba ho afaka. Zay aza ange fa tsy fidiny e! Tsy afaka nanohy fianarana intsony. Fantatry ndry fa BEPC no mba mari-pahaizana ananako. Tena mampalahelo tokoa ny nanjo anareo e! Isan'ny nieritreritra hoe nareo ilay mpanakarem-be teo an-tanàna iny no tena. Lasa faraidiny tampoka. Tsy manana fiara sy trano be intsony. Zara raha nisy an'io tranona gardien taloha io tsy tianay mianakavy. Tena mampalahelo ka. Soa aloha fa nisy an'izay namako be mpiara-mianatra tamiko tao amin'ny Collège de France izay fa izy no mba nampiditra tao amin'ny orinasan-dry zareo ka nahatonga anah hiasa izao. Soa fa nisy an'izay tokoa. Hein? Dia inona ny asanao ao? Ka inona moa akia fa irakiraka e. Zara raha nisy an'izay. Eny e. Zay aloha fa hisaraka eto tsika ry Koloina. Ie, sady za aty ny lalako. Za indray handray bus eto. Amin'ny manaraka akia. Eny ary e. Koloina. Manao inona kay ndry amin'ny lahady na eny e, lahady sy sabotsy? Tsy dia manao n'inon'inona aho fa ahoana angaha? Mba tongava akia ao an-trano miresadresaka. Hum, tena ho any tokoa moa izany e. Eny ary e. Ah, tena vizana lesy izany ry Jerry. Hum, fa tsy andriko mihitsy ange lesy ahitana an'lah e. Dia ahoana, nahita azy ihany lah? Hein, tamin'ny maraina teo mihitsy. Kôzy ve? Dia ahoana teo sisa e? Dia ahoana hozy izy elah taminy ka? Dia iny ve lesy aho vao nahita azy dia tonga dia resaka hoe inona ka ahoana. Fa inona fotsiny resahan'lah taminy lesy e? Ka inona moa fa tsy resaky ny mpinamana e? Mandrasa fotsiny lah. Mba reso haingakaingana letsy moa. Ka tsy haiko na hoe sabotsy na alahady izy no tonga ao aminay. Kôzy ve lesy Rodolphe? Zany e! Ka zao, maninona raha ohatra hoe mody tonga any koa amin'izay ka, ha? Aha, tsy maninona mihitsy ka. Aleo izany fa miantso an'lah amin'ny fahatongavany ao e. Tena milay letsy ialahy ity Rodolphe ka aa, ndraso, ao omeko iray alina mihitsy ialahy rahariva ka. Dia misaotra mialoha lesy ry Jerry a. Ka anao amin'izay ny kalina io e. Io, io alaivo ny laokako io hanampiana ny an'lah. Misaotra lesy Rajery fa tena manana akama mihitsy aho manana an'lah. Rody ô! Aha, Koloina, manao ahoana ndry? Mandrosoa akia. Manao ahoana Rodolphe? Fa nga ianao irery ny ato? Ehe, ohatran'izao foana ange rehefa sabotsy sy lahady e. Izany e? Lasa nidina any ambanivohitra papa sy mama, mikarakara an'ireo voly kelinay mba any sisa e. Hay moa etsy Imerintsiatosika eto koa ny ambanivohitrareo e. Ka inona no masaka ato Rodolphe? Tena misy tokoa aloha fa ronono sy katsaka. Hum, tena tiako be izany. Izany e? Tsy miala ato aminareo tokoa ny haninkotrana e. Efa hatramin'izay mihitsy. Ehe, izany tokoa. Ka ahoana ka avy dia hihinana ve aloha Koloina sa hiandry rehefa kelikely e? Aa, aleo rehefa handeha mihitsy aho e. Sao dia ho avy eto ireo zokinareo ohatra ko. Aa, inoako aloha fa tsisy vahiny ho avy eo ka. Hum, njay ary. Diso ianao nilaza teo fa tsisy vahiny. Andraso aloha jereko vetivety ka. Hay ve jere, mandrosoa lesy e. Aa, ndry. Ary ve ialahy manana vahiny e? Sady tonga dia mitsikitsiky be izy izany a! Manahoana mademoiselle? Manahoana ianao? Ka ianao tsinona mampime ka. Ka io nge efa zany mihitsy e! Hum! Dry, mandry vanille angaha lahy izany ka? Katsaka lesy no andrahoako a! Eny e, fa nasiana vanille fotsiny. Hum! Ka tia katsaka ve aloha ndry e? Ie. Ary mitovy be izany tsika sy ndriko. Anontanio nge Rodolphe fa ny ahy mofo katsaka na koba katsaka na katsaka vao mangotraka aza dia efa tsisy very mihitsy e. Tena mpandainga mihitsy ity bandy ity. Izany koba katsaka sy mofo katsaka izany aza angamba tsy fantatry ledala akory. Hum, tena mahafinaritra izany raha toa anao izao daholo no tia mofo katsaka. Indrindra izy le mamy tsara iny. Hum, Tsara a! Fa ianao ity hoa! Ary tena efa mifandray tendro sahady nareo roa a! Hita hoa ko! Aleo zany aloha ampifankahalalana anarana e! Eh, zay tokoa letsy e! An! Izy ry Koloina no antsoina hoe Jerry a, tsara fanahy sady namako be nampiditra ny asa. Hay, dia faly mahafantatra an'i Jerry tsara fanahy sady mampime. Satria nampiditra an'io namako io ny asa ianao. Ie, za ohatran'izay mihitsy ka. Fa tsy. Ah, dia izy lesy no Koloina. Koloina. Hay Koloina eh, faly mahalala anao ary e. Ary saika hiteny Jerry teo fa notapahan-dRodolphe. Aa, tsisy niniana nolazaiko ka. Fa i Koloina ve sa Saholy no anaran'ity e? Aa, nenio akia ry Koloina ohatran'izany foana a. Fa mahafinaritra be ihany miresaka aminareo roa lahy tafaresaka a. Ka za koa nge tena finaritra akia miresaka amin-dry e. Izany e? Manomboka izao a, ho mpinamana tsika. Tianao ve? Ie, tiako tokoa izany. Tena faly aho lesy Rodolphe amin'izao nahazo namana an'i Koloina izao e. Aa, ka ndao mba hisotro jus tsika telo e. Marina lesy izany, ka alefaso ny vola hividianako azy e. Aa, ty ary letsy e. Dia izay tian'i Koloina rehetra no vidiana a. Izany ve? Jerry akia io a! Lazao daholo izay tiany rehetra fa ho vidiany amin'ireo vola be ireo izany. Hitan'i Koloina a! Tena tsy tadidinao mihitsy ve aloha za a? Fa ahoana? Indray mandeha izay nandalo tety izaho sy Rodolphe. Ianao niaraka tamin'ny ankizivavy roa dia niarahaba anareo Rodolphe dia ndry aza nitsiky be tamiko ko. Tena tsy tadidiko mihitsy izany e. Izany e? Fa mety tena variana be tamin'ireo namako aho tamin'izay dia tsy nahatsikaritra anao izany. Eny e, mety ho izany tokoa aloha e. Fa tena nikorana be mihitsy nge nareo telovavy tamin'izay e. Dia tezitra amiko ve Jerry noho izany? Ah kosa e, ny ohatranao izao ve dia hatezitra? Sady ianao izao efa miresaka be amiko ko. Fa hono hoa? Sefon'i Rodolphe izany ianao? Eh, azo lazaina ho izany ihany aloha e. Fa aminay roalahy mpinamana be dia tsisy an'izany sefosefo izany ka. Tena mahafinaritra ahy mihitsy ny toe-tsainao. Ny fihavanana no ambony fa tsy ny harena sy ny voninahitra. Ka ianao koa nge mahafinaritra be ahy e. Izany ve? Ie. Sady tsara tarehy, ny sariaka, faly be raha miresaka foana ohatr'izao tsika ko. Hum, ao anaty exam aho izao dia tena milofo be mianatra ka tsy afaka mivoaka firy izay. Androany izao dia Rodolphe nanasa ahy io fotsiny nankanesako taty. Sady efa ela be izay tsy niresaka sy nifanantona. Hay, hanala baka? Ie. Hum, tsy mora aloha io fa ataovy tsara e. Hanohana anao foana aho fa aza manahy. Izany? Dia amin'ny lafiny inona? Amin'ny goûter isan'andro ohatra ka. Ah, tena marina? Otry, tsy tia mivazivazy izany aho akia ry Koloina a. Ampitondraiko an'i Rodolphe isan'andro ny goûter anao. Tsy tiako omena vola ndry sao dia misy mahatsikaritra ao aminareo izany ka be fanontaniana e. Tena marina tokoa aloha ny teninao e. Ary ianao toa miaro sy mitsinjo be ahy sahady a! Ka mahafinaritra be ohatr'izao ve dia tsy arovana sy tsinjovina e! Azafady fa somary elaela kely aho ka reo daholo le zavatra novidiana e! Ah, tsy maninona lesy izany e! Tsy nisy adino? Eny tokoa, vao sazy miverina mantsy ialahy raha misy adino ny zavatra nafaran'i Koloina a! Tsy misy adino fa aza matahotra nareo e! Ah, ka eo ary e, eo, eo any koa ry Koloina. Ee, dia hihinana tokoa moa izany. Zakako le ty a! Tena beziko lesy Rodolphe a! Tena miaiky an'lah ty aho raha Jerry a! Soa fa vitan'lah rery ihany aloha ny resaka fa tsisy nidirako a! Fa ilaiko foana ny fanampian'lah lesy Rodolphe a! Manipy resaka tsara madinidinika aminy ohatra. Eny e, ataoko izany, fa zao a! Tandremo aho raha Jerry a! Tsy ataon'lah ohatran'ireny sipan'lah taloha rehetra ireny lesy izy a! Le, tiako lesy, efa hoe eny hoa! Fa tsy azoko hotabaina aloha izy mandra-pahavita ny baka. Vao vita fotsiny ny baka dia efa lasa izao lesy e! Tena ohatran'ny lasan'lah ambongadiny mihitsy aloha koloina raha ireny fahitana azy sy ny resany omaly ireny e! Eny e, tena mora ho azo ihany fa za no ohatran'ny niahotra tamin'le hoe efa be sipa be ko. Sady niterako tamin'lah mihitsy aloha ny taminy e! Kanjo hay za dia efa nahavita ny resaka rehetra rehetra. Tena nilamina lesy e! Mampiomehy mihitsy lesy ialahy ty. Ny amin'inona indray lesy e? Ka lehilahy mikesokesoka katsaka tsy fidiny ka. Ka loza mihitsy kay letsy rehefa asesiky ny fitiavana e! Miletra ny tsy fihinana ko. Hatramin'izao aza ange lty mbola miziriziry be mihitsy ny kiboko e! Ka nahita ny tsy fahita ny vavonin'lah dia nidongy. Fa zao tokoa a! Tandremo elah mamoaka tsiambaratelo amin'i Koloina hoe nedala iny anie ka tsy fidiny azy ny lera nikatsaka niaraka taminao tamin'iny e! Aiza kosa e, sao verin'lah fa adala ary an! Fa zao aloha e! Ho aiza ary tsika mitsam amin'ity alahady harivariva ity le? Ndao mba hitokodina kely ara dia avy eo mody e! Za mantsy ohatran'ny mbola be raharaha atoko. Inona mbola tsy vitan'lah any an-trano any ka? Hikosoka vilany lesy dia hanadio trano a! Tsy tiako indray mantsy na hoe papa sy mama no hanao an'izany. Omaly moa tsy nahavita an'izany aho fa nanana vahiny miavaka. Misaotra an'lah ihany aloha Rodolphe fa tena akama milay elah. Oay, retsy ry zalahy, za hoa tsy hijanona hariva raha jery a! Eny letsy a! Fantatra ihany mantsy rehefa tafaraka ny samy mpanakarena. Ohatran'ny tsy teo amin'izany toerana izany koa ilay tiako. Tsy teo lesy ny bandy f'efa navalin'ny taona maro izany e! Aa, ateriko mody ialahy rehefa amin'ny 5:00 e! Fa tsy mihoatra an'izay e! Eny letsy a! Salut daholo ny akama! Efa tena ao tsara lisany izany a! Manaona daholo nareo e! Tonga dia andeha tsika. Andraso vetivety aloha fa misy resaka ho lazaiko vetivety ny sécurité letsy e! Olo ty Jerry a! Jerry! Inona e? Efa hoe vetivety fotsiny lesy e! Ka ty indray ny elah e! Iza? I Body ve? Ah, i Lafatra ka! Le, ty efa hanao inona ty indray ary ty sipa tsy mahalala tsy tiany ty. Mba moramora lesy fa efa akaiky be izy a! Manahoana nareo roalahy? Fa hanao inona ty ianao e? Jerry a! Inona e? Efa iray volana izay no niandrasako anao tany an-tranonay. Fa ahoana mihitsy e? Andana ihany aloha ka. Andraso foana any an-tokantranonareo any ihany aloha e. Jerry a, fa ho aiza ianao? Efa izany hoa. Mbola miresaka aminao ange aho e. Le, ty efa inona ary ty mifampitazotazona ity le aza. Za kely ry lafatra aza atao ohatr'izao eo imason'ny mpiara-miasa maro be ireto a. Azafady ary e. Ka ianao ange to tonga dia lasa fotsiny e. Ka maninona e? Jerry a, fa maninona anie aho nataonao. Aza manao izay hampatezitra ahy eto ianao ka. Fa inona anefa no tsy mety nataoko ka nahatonga anao ho tezitra amiko e? Ty sipa ty le ty tena manome laginina mihitsy a! Mba eo aho fa aza manatokatona eo ka mba ianao e! Jerry a! Ianao koa o! Aza mora tezitra re ianao a! Lasa ianao mody any ry lafatra fa mampihetsika be ny fahatezerako eto a! Eny ary e! Andeha ary aho e! Fa rahoviana ianao no avy any an-trano? Asa! Miandry anao any an-trano aho Jerry a! Zay fa mandra-peo nareo roalahy a! Fa maninona ty raha tonga dia tsorina aminy hoe tsy tia sy tsy araka aminy intsony lah dia vita? Olo ty Rodolphe a! Ahoana? Sao dia very lah fa tsy efa niteny an'izany taminy ary aho? Asa, efa efa-bolana lasa angamba izay, tamin'ilay gidragidra iny. Efa notsoriko taminy fa i Bodo no tiako tamin'izay. Fa mbola tia an'lah ange izy e! Elah koa moa vao nitongavany dia niaraka taminy indray. Sipa vendrana ve lesy ko tsy ho araraotina? Nefa efa nampirafesina sy nadona tamin'ny rafivaviny foana. Hum. Ka mety nasian'i lahy ody kosa angamba izy raha jeriko. Aza miteniteny foana eo lesy ialahy. Izy angamba no mampiasa ody fitia ihany ko. Ny hoe za no tia sy ho lasa adala aminy kanjo nivadika. Hum. Ndana ainga lahy fa hariva ny andro ka. Ohatray, saika hadinoko koa lesy a. Nirebireben'ikala tsy mahalala tsy tiany iny teto lesy ko. Rodolphe! Rodolphe a! Andraso a! Oay! Koloina fa avy aiza ianao io? Tatsy amin'ilay namako tatsy. Niara-namerin-desona izay. Fa ho aiza Rodolphe? Ka tsy hitanao ve ity arina ity e? Andeha hividy laoka hariva aho iny. Hiaraka aminao aho. Dia ahoana hoy Jerry? Fa angaha moa tsy efa mifampiresaka amin'ny telefaonina foana nareo ka? Eny e! Fa ny mba resadresany aminao no tiako ho fantatra hoe sipa manao ahoana aminy? Hay ve e! Ah, ka hozy lery hoe ianao no sipa tsy misy kianina. Fa tena babon-dry tanteraka iny namako iny ry Koloina. Izany ve? Tena marina ange izany e! Ary ndry aloha manahoana aminy? Hum, bandy tena mahafinaritra koa aloha anie izy iny e! Ao amin'ilay tediaviko mihitsy. Satria ve tena mpanakarena be e? Ia kosa e! Fa voakasika ihany aloha izany e! Dia tsy misy mahita ve aloha ireny vola omeny anao isan'andro ireny e? Za ange ka tena efa matahotra tonga ao aminareo isan-kariva e! Ny mahatsara azy an! Ka tsy hipetritra trano fampihinana ny manta sy ny masaka. Soa aloha fa nisy an'izany tokoa e! Fa ny adala anie dia tena te hampihanta anao ka tsy manaiky mihitsy raha tsy manome an'ireny vola ireny anao e! Rodolphe a! Ahoana ry Koloina? Te hahita azy aho rahampitso. Dia ahoana? Iraho any an-trano aho Rodolphe a! Mody hoe mba hiaraka hitsangatsangana aminao aho. Ka mety ve izany ry Tolona? Rodolphe a! Eo aloha e! Eny ary e! Aleo fa rehefa avy miantsena eto dia ho any aminareo tsika. Ah! Misaotra lesy Rodolphe a! Dia rahariva aho rehefa miresaka amin'i Jerry dia ilazako an'izany izy hoe mba te hiaraka hitsangatsangana hiaraka aminy aho. Dia maraina mandra-paharivin'ny andro anie izany e! Izany tokoa ka! Tena kanto ohatr'izao ihany ny eto amintsika e! Zay ve ialahy vao tonga saina amin'izany? Ka efa variana loatra ao an-drenivohitra ao akia io havanao io ry Koloina a! Fa ialahy tokoa ve moa izany dia tsy mba mandeha amin'ny toerana ambanivohitra toa izao mihitsy ka? Any amoron-dranomasina foana taloha no tena fandehananay rehefa andro fialan-tsasatra e! Na any à La Réunion. Fa tena tsy mbola nidina ambanivohitra ohatr'izao mihitsy aloha za e! Fa aiza ny ambanivohitrareo? Ohatran'ny hoe any Manjakandriana any. Nefa tsy tsaroako mihitsy hoe efa nandeha tany na i papa na i mamanko. Fa ahoana fotsiny? Ka izy mivady ange ry Koloina ka mandeha matetika any ivelany any e! Misy aza inefatra ao anatin'ny herintaona. Zany e? Dia maninona any ry zareo? Aa, resaka asa ka. Fa ireo fianakavianay aty Manjakandriana no miakatra aty matetika. Efa maro koa nge ny miasa sy mipetraka eto izao e. Ah, fa mba tsidiho ihany ny toerana niavian'ny tena. Hum, miteny an'izany ianao dia te hanao an'izany mihitsy aho e. Fa ny asa indray nge izao no tena sakana tsy ahafahana e. Na izany fandehanana any amoron-dranomasina izany aza izao efa tsy natao intsony vao niasako. Tena be asa be ny eo am-piasana anay eo ry Koloina amin'izao e. Betsaka mantsy amin'izao ireo any ivelany no miara-miasa amin'ny orinasanay. Hum, tsara ary izany ko. Fa izao, soa fa nisy ihany ny andro alahady tsy iasana satria nareo izao lasa miasa sabotsy tapak'andro. Dia rehefa alahady mba miezaka mivoaka sa tsy izany? Ah, tena misaotra akia Koloina amin'izany soso-kevitra izany e. Rodolphe, tena hafa kely lesy ity chérie-ako tiako. Izany mihitsy ka! Aza be fandoko eo nareo roalahy e! Aa, andao amin'izay hirobo-drano. Oh letia ry Jerry a! Fa inona indray ity mena maso be ity? Tena ry zalahy no anton'izao lesy a! Ohatray. Fa nidarohan'iza ialahy? Ah, tsisy nidaroka lesy fa. Fa ahoana e? Tsy namelà an-jalahy ange alina raha tsy niara-nivoaka taminy efa tamin'ny 9 ary zareo vao tonga tany an-tranoko. Dia tsy nanaiky mihitsy raha tsy hoe nandeha. Ka na ho bataina azy a, rehefa tsy handeha dia tsy terena. Oh letia Rodolphe a! Tsy eo amin'lah ange lty ny toerany. Ary za tsy hita elaela tsy niara-nivoaka tamin'izy ireo indrindra ange lty no antony nanerena sy nangalana ahy tany an-trano e! Hum. Elah kosa angamba no manimanina ny boaty sy ny toy izany ko. Aoka lesy Rodolphe a! Fa zao a! Tandremo ange lesy ka tenitenenin'lah amin'ny koloina izany retraretra izany e! Hatreto aloha dia mifalia elah fa mbola tsy nanontany n'inon'inona amiko aloha koloina e! Ay! Fa rehefa miaraka tsara eo nareo, mino aho fa tsy maintsy ho rafitry ny fanontaniana. Aa dia matoky an'lah fotsiny aho lesy e! Ataovy eo amin'ny toerako anie ny toeran'lah e! Hein! Samy namako be nareo roa. Iza no fahanako lalitra dia iza no avadiko? Le tiako lesy aza mampatahotra eo lah ka! Tsotra foana no ataon'lah a! Tsy mamahan-dalitra azy no tsy mivadika amiko ihany koa. Ka amin'ny fomba ahoana ary e? Ka zaho aho efa nitsoriko tamin'lah fa tena tia azy ary efa tena niova aho zao. Sa tsy zany aloha e? Ka mila diovina sy kikisana hatrany amin'ny lalina indrindra lesy fa tsy ety am-bavambavany fotsiny ny hoe diovina a! Tadidio ange ry Jerry fa tsy hiala amiko mihitsy koloina e! Hilaza olo tsy vanona raha mahita ny ataon'ilay izy rehefa mandeha ny fotoana. Eny e, azoko tsara lesy zany Rodolphe fa lazaiko amin'lah koa fa tena efa miezaky ny hiova ange lesy zao e! Mba olom-baovao ary efa tena hoe ara-dalana izay. Humm! Ohatran'ny misy tsirim-panantenana aina amiko mandre an'izany tenin'lah zany ka. Hitan'lah zany? Tena efa tsapan'lah amin'ny teny ataoko ze ato anatiko mihitsy fa miova aho lesy e! Ndana amin'izay aloha miasa fa za mbola andeha hanao course be dia be e. Hein, mazotoa ialahy ary e. Misaotra lesy e. Rodolphe! Rodolphe! Ohatry, iza koa moa izany? Oay, lafatra! Azafady fa somary niantsoantso be. Manahoana ianao? Ka gaga hoe iza koa ary no miantsoantso aty izany ko? Toa tezitra ary tony Rodolphe e! Azafady ary fa niantsoantso anao tety an-dalambe aho e! Ka aza atao intsony amin'ny manaraka e! Zay aloha fa handeha. Tsy afaka mba miresaka kely ve? Feno aty ve ry lafatra adala? Tsy hitanao fa eto am-perinasa ka ny hoe hiresaka hiresaka kely ahoana? Ka tsy hijanona eto anefa ho entiko amin'ny fiara ianao e! Fa tsy hitanao nga io moto ho entiko io e? Hay tokoa moa! Rodolphe a, iray minitra fotsiny anie e! Ah, jereo ry lafatra no ataovy toy izany foana. Tazomy amin'ny resaka lava be fa tsy za velively. Ka mety aminao ary ve ny karama mendrika? Inona aloha no tianao hatongavana amin'izany? Ka any aminay misy asa mety aminao e! Tsy coursier, sady be karama. Ampy ahy ramatoa kely ny asako izao a! Na coursier na inona omen'olon-kafa. Ary mikisahana io fa tena mandany fotoana fotsiny eto ka. Azafady ary Rodolphe raha nahatezitra anao aho. Vehivavy mahatsiravina. Tena lasa niova be koa Rodolphe. Fa maninona ary e? Sa ampirisihan'i Jerry? Fa inona lty no tena tiany atao amin'izany a? Tena efa mitapy lty ny sipa iny a, tena kôzy e! Voadona hatrany amin'ny loha miampy fitiavana be tafahoatra an'lah. Ary sao dia tia an'lah kosa letsy izy e? Inona? Dia mody tambatambazana omena asa tsara aloha elah dia avy eo rebirebena. Hum. Zao no teneniko an'lah ra Jerry a. Tonga dia teneno izy fa na volamena ray gony aza nomeny ahy tsy hiaraka aminy aho. Fa tena mino an'le nolazain'lah teo nge letsy aho Rodolphe e. Ny hoe inona? Hoe ity dia misy fiantraikany amin'ny tena manontolo ary tena mahalasa adala tokoa nge lty e. Fa inona aloha no mahatonga an'lah hiteny an'izany e? Hein? Fa angaha misy mahalasa adala any ho any hein? Le tiako lesy, tsy fantatry elah ve fa tia an'i Koloina aho e? Nieritreritra azy foana letsy aho, hatramin'ny hoe raha izao moa no hoe tsy tia ahy indray izy dia inona no ataoko? Tena ho lasa adala angamba lesy Rodolphe ka. Za lesy aloha ohatran'ny te hidera tena ihany amin'ny mbola tsy nidirana tamin'io lafiny io a! Fa ahoana tokoa aloha e? Ahoana marina lahy ty e? Efa 22 taona ange lesy elah izao Rodolphe e! Nefa Ohatran'ny tsy misy sipa na dia iray aza mba miarakaraka amin'lah. Faly aho lesy fa tsy mbola taitra tamin'izany vehivavy izany ah! Elah aza io vao miteny hoe mahalasa adala ah! Aleo aloha tsy mijabajabaka amin'izany ka! Fa hono tokoa aloha e! Tena mbola tsy misy sipa tian'lah mihitsy ve aloha nefa elah na i Papa aza milaza fa tena matotra be lah e! Nefa mbola zandriko aman-taona. Ka nataony ny zava-misy matotra ho azy teny lesy e! Kay! Ohatran'ny marary lesy izany kiboko izany. Fa naninona letsy e? Ah, tsy haiko fa mazotoa elah ka. Ah, za koa lesy tsy hinana intsony rehefa hijanona lah. Andao handre amin'izay ka. Hono tokoa lesy Rajery. Inona indray lesy e? Fa nahoana tokoa aloha ialahy ity no tsy tia sy mamilafila be an'i Lafatra e? Tsy hoe vao izao fa efa hatramin'ny vao nareo niaraka kelikely. Tena le izy tia be ahy loatra sy saro-piaro be loatra angamba lesy no tena antony. Satria nge ity vao niaraka izay dia hitako fa tonga dia niredareda be ny fitiavany ahy. Nahazo aina aho hoe atao amin'izay itiavana azy ity. Elah kosa ange izany e! Nanararaotra azy tanteraka izany lah. Ka tsy tokony ho faly ary ve lah hoe sendra vehivavy tena tia? Sady izy ange tsara tarehy no mpanakarena ohatranareo ihany e! Ssss! Za lesy tsy miraharaha an'izany e! Angaha tsy heverina fa misy sipa tena mamilafila sy miseho milay koa ka an? Fa raha nahay nitandrina foana toy ny hatrany am-boalohany Bodo fa tsy vao nizozoan'lah dia lavo nefa rehefa lavo nihatakatahan'lah. Nialana tanteraka mihitsy aza lesy e! Humm! Dia aiza ho aiza amin'izany hono ny hanaovan'lah ny koloina ka? Aleo lesy tonga dia lazaina amin'lah, hosorako ho fofombady izy e! Tsy hampijaliana, tsy hampitondraina fahoriana. Izany e? Dia rahoviana? Aa, ho hitan'lah eo ihany lesy e! Eny arako! Matoky tanteraka an'lah. Humm. Izy no voaloham-pitiavako. Tsy mbola niaraka tamin'iza afa-tsy izy aho. Tsoriko eo aminao ry Lafatra fa tena misy tokoa io zazavavy efa alain'le dahalo ho vady io. Nefa aloha ah, tsy ho lazaiko eo aminao mihitsy izany e, na omenao vola ray sakaosy ary aho. Fa angaha tsy mipetraka eto Antananarivo izany sa any an-dafy no tsy mahita vehivavy miaraka aminy mihitsy aho? Ka tsy idiranao izany na mipetraka eto izy na aiza e! Fa raha izaho ianao an, mialaala fa efa ho avy any izy ka vao mainka ange hitombo eo ny ratranao e! Eny ary e, tsy maninona raha tsy hilaza ianao. Fa aleo aloha aho mba hipetraka kely dimy minitra ao aminao fotsiny. Ah, tena miala tsiny aloha ry Lafatra fa tsy afaka hampiditra anao an-trano mihitsy ka. Eo ary mba ampio aho hipetraka moramora etsy amin'ny sisim-boninkazo etsy e. Maninona anefa raha mandeha ianao ry Lafatra? Ka mba miangavy anao re aho e. Mandreraka be koa ianao ity ka. Miala tsiny re Rodolphe a. Aleo eto e, eto. Aa, eo izany ianao fa za aloha ndeha hiditra hanao raharaha. Ie, Hipetraka kely eto fotsiny aho dia handeha e. Dry, fa naninona vetivety teo koa io? Manao cinéma fotsiny. Ampidirina ato an-trano hono. Ka raha tsy adala no hampandroso azy ato. Eo aloha ialahy hanazavako resaka Rodolphe a! Inona tsy moa no hazavain'lah amin'izany e, hein? Mitady hampiesona fotsiny lah, nefa aty ambadika fantatro ihany ny ataon'lah. Aza miteny an'izany lesy ialahy Rodolphe a! Tsy tia azy aho rehefa fantatr'ialahy tsara izany. Bandy ange ity za e! Noentiny tany an-tranony dia izay. Ka na bandy aza e, rehefa tsy nanaraka azy ialahy tsy nisy nininintra. Angamba fantatr'ialahy tsara fa midongizina be nge iny e! Dia tsy maintsy nentiko izy ko! Ialahy mbola mandeha boaty foana e! Mba manalanala azy fotsiny lesy a! Fa rehefa mivady kosa ve lesy za sokilona aa tsy misy an'izany boaty izany intsony letsy eo a! Tongotra efa zatra mandeha boaty ve lesy ho voatana intsony e! Ho hitan'lah eo lesy izany e! Fa tena miala tsiny amin'lah lesy aloha Rodolphe a! Ka zao no teneniko an'lah ry Jerry a! Te hisoroka ny olana matoa miteny an'izany amin'lah fa tsy hoe midikiditra amin'ny fiainan'lah akory. Mbola averiko eto indray fa hisy fiantraikany be aty amiko raha misy olana eo amin'lah sokilona. Hoe nahoana no tsy nilaza an'izany taminy? Ka izao ary e! Ho kosehitsika tanteraka lesy ny amin'ny lafatra e! Mila ny fanampian'lah anefa amin'izany. Dia inona no ataon'lah hikosehana azy e? Rodolphe e! Tena namako moa ialahy? Eny fa ahoana e? Dia tian'lah koa ny hivadianay sokilona? Hum, fa ahoana? Raha tena namako ialahy, dia miangavy fatratra an'lah hanaiky an'ity zavatra izay ataontsika ity. Fa inona aloha izany fa tsy azoko e? Hein? Henoin'lah tsara ary aho hilaza an'izany. Tena afa-po tsara nareo roalahy a! Tsy misy ohatr'izany mihitsy ka. Sa ahoana l'ty Rodolphe? Eh, tena mahay mahandro sakafo tokoa ianao ka. Fa zao tokoa ary lafatra e. Ahoana izay ry Malala a? Ah, ndao any amin'ny boite tsika e. Izany ve no tianao? Ein, tena tiako mihitsy. Dia andeha Rodolphe a. Eh, andeha koa ka. Andao daholo ary izany ko. Ary mahay mandihy be ohatr'izao kay ianao tiako. Za ve? Tena tian'i lahy be ve satria mahay mandihy be ah. Eh, tena mahay mandihy letsy izy Rodolphe. Eh, efa ah, aleo aloha hipetraka kely fa tena vizaka. Aza mipetraka izany Rodolphe fa eo mandihy foana fa tsy. Ah, andao aloha hipetraka kely indray chérie, andao, andao. Chérie ah. Tena chérie an'lah ve ah Jerry? Eny akia lafatra, lafatra be nge miaraka aminao e. Eny eo anilanao. Eo, eo aloha ampiakaro indray ny vera ary. Ao. Eny ary e. Chérie ah, aza ariana ah. Tsisy manary an-dry izany io chérie ah. Raha tsy ianao malala tsy mba hisotro toaka sy hiditra boaty ohatran'izao ah. Ka faly ange tsika izao chérie e. Sa tsy izany aloha e? Ie, tena faly aho ka. Faly aho eto anilan'ny tiako. Faly niaraka foana tamin'ny malalako nanomboka tamin'ny maraina. Ve, ah, ah, eo ary, ampiakaro indray ny vera. Alefa tsy ajanona mihitsy izany an. Ay, toa efa maraina be. Eh, taitra ianao? Jerry, fa nga tsy ianao ty akaikiko ty? Hifanazava tsara tokoa tsika androany ry lafatra e. Fa ahoana e? Ah, tairo aloha ny malalanao e. Tsy andry ela intsony aho fa vitaina eto ny resaka. Ie, mifohaza teo dia mialà ery. Fa angaha ahilikilika indray izy e? Alina nefa chérie je t'aime tsisy fijanonana. Iza nataoko an'izany? Fa Radolphe fa iza indray e? An? Efa saika andeha hody izy alina fa notazoninao sy tsy navelanao niala fa hoe tsy maintsy miaraka mody amintsika aty izy ko. Jerry a, tena marina ve izany e? Otry, eny e, za aloha tsy hanome tsiny an'i Rodolphe e. Tantarao aminy daholo letsy izay nataony tamin'lah rehetra raha tsy tadidiny e. Tena tsy mahatadidy n'inon'inona mihitsy ary Jerry a. Tao anaty fiara, nohorokorohanao toy inona aho. Nesorina daholo ange ny akanjoko e. Dia tena tsy hitako izay natao. Tonga tato indray aho moa nahilikiliko toy inona Jerry. Za ve nanao an'izany? Fa iza indray e? Soa fa nisy an'i Rodolphe teo hananamarina an'izany aloha e. Niangavy kely anao moa hanajanona ny ataonao tamiko ihany fa tsy laitra nakisoka mihitsy ianao. Dia nanolana anao ve izany aho? Manina ianao no tsy miteny e? Jerry a, tena tsy misy tadidiko anie reto izany rehetrarehetra izany e. Ny toaka re no nahavita an'izany fa tsy za. Hum, saika mba hanarina ny fitiavantsika ry Lafatra. Izany no tsy nisako omaly fa hoe nandeha taty aminao izay. Nasiako vavolombelona izany fiovako sy rako aminao izany indray kanjo. Jerry a, aza atao hampiova ny efa fahatapahan-kevitrao re izany e. Inona? Adala angaha? Teo imasoko mihitsy ny sarinao adala tamin'ny namako be. Tsisy hevitra tsony, tsisy hevitra. Tsisy hevitra tsony? Ie, n'inon'inona ataonao e! Hiverina amin'ny fanapahan-kevitra iray ihany aho. Inona izany? Ah, tsisy idiranao ka! Za aloha tena miala tsiny ry Lafatra fa sitraponao madiodio iny alina iny e! Ndana mandeha any e! Tsy misy ilaivana azy. Lasa! Lasa hoa! Tandremo mitaditady ahy tsony a! Efa izay izany. Ohatray, iza koa ary izany mandondona vao maraina izany e? Oay, koloina fa ahoana? Rodolphe, io aloha fino mafy aloha za. Fa ahoana e, ny vary angaha mibaka? Ie, dia afaka soma tsara koloina kely. Ah, ndray. Ah, ndray marina. Arahabaina zany akia ry koloina kely a. Ao aloha. Rodolphe, andao any amin'i Jerry. Fa angaha mbola tsy nilazanao izy ka? Mivantana. Azoko tsara ka. Andraso areo aloha hisolo akanjo vetivety kay e. Hiandry eo sa alaiko any aminareo rehefa avy eo? Aza ela fa hiandry eto aho. Vetivety akia. Mandrosoa e. Mandrosoa aty amin'ny lalindalina e. Jerry a, tena tsy mahalala fomba izay io. Ah, tsisy an'izany e. Sady ho présenteko amin'ny papa sy maman ndry. Ao mihitsy izy zareo izao. Fa tsy izao dia izao fa ndao aloha any amin'ny efitranoko tsika e. Fa ahoana lesy ry Jerry? Efa mba misy sakafo ve lesy fa mbola tsy nihinana angaha e? Ah, mandeha any lahy ao an-dakozia e. Elah nefa tsy vahiny intsony ato e. Zay izany e. Midira ato amin'ny efitranon'i Malalanao ato e. Ie. Oay e! Tena tsara be ny malalaka be. Ah, mahatamana anao? Oay, tena mahatamana. Iza no tsy ho tamana amin'izao? Fa chérie a, inona hoa izao no tian-dry hovidiako ho an-dry amin'izao fafan-dry bac izao e? Izay fantatrao fa tokony hovidiana ho anà. Ka za te hividy zavatra goavana be nefa ohatry ny matahotra ko. Inona ohatra? Scooter ka. Raha i papa sy mama no atahoranao dia tsy haninona amin'izany ry zareo satria misy antony hanoloranao anà an'ilay izy. Ka raha anontany ry zareo fa hoe inona ao ny vidin'io dia ahoana ka? Dia valiako hoe namako be io ko. Ka raha tsy misy olana anie tena hividy tsika na dia rahampitso ihany aza e. Tena tsy misy olana hoa. Manazava tsara amin'ireo fotsiny aho. Eny ary e, rahampitso tsika mividy. Koloina, misy fanontaniana tiako hapetraka aminao ty. Apetraho ary ny fanontanianao e. Nilaza tamiko Rodolphe fa ianao hono tsy mbola nanontanintany azy momba ahy mihitsy. Fa nahoana hoa e? Ohatry ny hoe inona izany ohatra? Ohatra hoe bandy be sipa, bandy maditra, sy ny sisa sy ny sisa e, tsy haiko. Hum, amiko tsy ilaina ny manontany an'izany satria raha ny amin'izao fotoana izao iza moa no tsy maditra? Tsy hoe mitsara ivelany anao aho fa vao mahita anao aho dia efa fantapantatro ihany e. Sa sy vonona izaho matoa miditra? Hay, tena tsy mbola nahita tovovavy ohatranao izao mihitsy aho ry Koloina ka. Sambatra aho nahazo anao ry Koloina. Hoy Rodolphe hoe za no voaloham-pitiavanao. Ee, tena ianao tokoa. Koloina, tena tia ahy ve ianao? Ie, tena tia anao aho Jerry a. Mahazo miditra ve? Iza no manakana an'lah hoe aza miditra e? Ka ahoana? Voky tsara? Ataon-dry Jerry indray aloha tsy ho noana izany mihitsy ka. Dia tsy mba nitondran'lah ve lesy Koloina na dia ny rarakivon'lah ihany aza? Ataony inona ry ty ny rarakivoko a? Nen'lah ihany ny tiany, sa tsy izany ry Koloina? Nareo roalahy reto a! Manao ahoana ny malalako? Izao hitanao izao, salama tsara? Ah, zay aloha ry Koloina fa hiditra ato am-piasana ah. Misaotra Rodolphe a. Zay a. Atoandro mihitsy aho vao hiasa Rodolphe a. Soa elah miandry ahy vao hisakafo. Fa angaha nareo roalahy reto mifampiandry foana rehefa hisakafo? Tsy mahalany hanina mihitsy io raha tsy fanako. Ah, lasa elah fa tsy be resaka eo e. Ah, midira chérie a. Hita mihitsy hoe misy fifandraisana mafana eo aminao sy Rodolphe. Tena namana amin'ny zava-drehetra tokoa aloha ny Idala e. Ary ahoana re raha hoe misy fotoana tsy hihaonanay sy Lery e? Na izy koa ary ho toa anao ihany ko. Tena efa miraikitra tokoa. Eh, dia ho aiza izao tsika? Aa, andao fotsiny dia hitan-dry eo e. Chérie a, misy zavatra holazaiko amin'lah. Hoe ahoana akia ry Koloina? Hitan'lah le kavina volamena novidintsika omaly? Eh, very e? Aa, tsy very fa tian'i mama hono le izy dia nangatahany taty amiko dia nomeko. Aa, tsy maninona izany ka. Dia tsy bedin'lah ve ah? Fa nahoana moa e? Andao fa raha mbola mahatratra bijoutier misokatra isika izao dia hividianako indray ndry e. Izany an? Oay, misaotra Jerry a. Miala tsiny aloha fa ohatran'ny hoe andrasana foana e. Andao letsy e, andao. Ka tsy maninona ve raha hoe avy dia aterina mody aho fa tsy dia salama lesy papa? Andao aloha any Analakely vetivety dia avy eo manatitra an'lah tsika e. Tsy maninona ary e. Fa zay sy Jerry mbola hiodikodina. Dia aza mijanona alina be fotsiny a. Eny lesy dadatoa Rodolphe a. Lazao fa dadatoa ndray aho e. Sambatra aho lesy Jerry manana rafozana tena tia ahy. Papa sy mama mihitsy dia tia an'izay vinanto vaviny rehetra ka entina hizanany eo anatrehan'izy ireo ka. Izany? Jereo nge raha tsy hitondrany zavatra be ianao rehefa tafaverina eto Mada izy mivady e! Tena faly be amin'izany aho Jerry a! Dia izaho tokoa moa izany ny vehivavy nentinao niseho voalohany tamin'izy mivady? Eh, satria ianao no tiako sy alaiko ho vady. Miandry ny hahatongavan'i papa sy maman fotsiny tsika dia atao aloha ny famofoantsika e! Mahafaly ahy kosa izany. Koloina malalako. Ahoana lesy Jerry tena tiako? Sambatra koa aho manana anao. Zazavavy hendry no tena mahafinaritra be ka matokia ianao fa tena ho tia sy hanaja anao aho e. Mahatoky anao ary Jerry tena tiako a. Reo fa nivoaka ny fiara. Hay amin'izay reo androany. Chérie ô, tian'lah ve ity toerana hitondrako an'lah ity? Ah, tena tsara mihitsy ka. Tena be feeling mihitsy ange ity koloina kely ity e. Hay izy amin'izay le ramatoa kely alaina vady. Fantatro mihitsy fa tsy i Body ilay izy fa io. Ohatra e, lafatra. Fa izy io ry Jerry. Izaho ry tiany lafatra, olo tian'i Jerry aho. Eh, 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 avy avy aninona? Mialà tany fa sao hampihetsika ny fahatezerako ao a. Potehako io a, potehako io a. Tena ny tsy nitiavan'i Jerry ahy intsony mazava a. Miksaha ty ry koloina, miksaha ty. Lasa miala any e. Potehako io a. Iza no potehiny ity e? Rehefa tsy azo tenenina dia zao! Oka lesy zay ry Jerry a! Aleo lesy hanavako azy e! Ary mandehana mialà amin'izay aloha ry lafatra a! Mialà ianao a! Za tsy handeha e! Mialà ianao a! Aleo ataony izay tiany atao eo! Misalahy Rodolphe a! Ah, oka lesy zay a! Jereo ange fa efa mandeha rà be mihitsy ny andriny e! Ah, mbola tsy ampy azy le toa, mbola tsy ampy! Asio ihany e! Ah, lasa ianao rangahy mandeha any a! Jereo nge fa mijinika raha be mihitsy ny andronao sao dia hampidi-doza anay ndany ianao mandeha any Ao e, ao ilana va. Ah, ok izay lesy ry Jerry ah, aza darohana intsony izy. Iny fiarany e. Aleo taritiko etsy eny amin'ny fiarany eny ty. Andao ty e. Asaivo miady amiko ny vehivavinao fa tsy matahotra an'iny aho e. Ary aza Andao ty taritaritina e. ny alika ohatran'izao aho Andao e. ty mandeha any fa. Fa sipany efa ela angaha io Rodolphe a? Ie, fa izany hoe tsy tian'ilay dala mihitsy amin'izao toetrany izao. Edivany sy darohany ohatran'izao daholo nge ny sipan-dRajery e. Tsara ho azy izao taritarihany izao e. Ary toy ny mitarika sobika feno fako ity Jerry. Matanjaka be ny chérie-ako. Ka tena mahasosotra kosa ange ny ataon'io sipa io e. Manaraka antsika mihitsy izy. Ataon'i Rasôfera fa andao hiala eto ka. Andao tokoa e. Andao ary e. Tsy misy elan'lah tsiny reny amin'izany chérie a. Azafady akia. Izy no te hanao an'i reniko. Dia mihevitra ve izy fa rehefa manao toy ireny dia hiverina aminy elah e? Vehivavy maivan-doha tsy misaina ange iny e. Aiza ko mitady hanao amboletra foana. Fa iny angaha no voaloham-pitiavan'lah? Efa nisy teo alohany aloha fa tsy nanao ohatr'izao mihitsy fa rehefa misaraka dia misaraka tsy mifanarakaraka ohatr'ireny e. Fa inona no tena mampisaraka an'lah tamin'ny sipan'lah teo aloha? Ny toetran'izy ireo matetika no tsy azoazoko e. Efa miaraka kelikely mantsy vao tena hita izany. Fa hono aho e. Toetra ohatry ny ahoana ohatra izany mba hitandremana? Eo aloha ilay hoe be namana e. Ny saro-piaro tafahoatra, jejo loatra, tena tsy tia vehivavy ohatr'izany mihitsy aho e. Dia eo koa ny hoe fetsifetsy sy mampirafy. Aleo fa hitandremako daholo ireo dia mba hitohy hatrany ny fifankatiavantsika. Sa ahoana? Fa ianao anie hafa mihitsy chérie e. Ka natao hoe eo aminao aza ny iray amin'ireo ohatra hoe saro-piaro dia tiako foana ianao. Fa ny tiana kosa anie no maha saro-piaro e. Saro-piaro amiko izany ianao? Eko, tena saro-piaro mihitsy. Tena tiako anie ianao ry Kolony e. Za koa tia be anao Jerry a. Jerry ô. Ahoana akia chérie? Tsy tokony efa haterinao hody amin'izay ve aho? Marina tokoa izany. Tena vetivety akia dia maizina ny androko. Hitako. Be olona izao any Analakely any e. Ka amin'izao ange tsy misy alahady sy andavanandro fa feno olona foana any an-tsena e. Saika manerana ny nosy mihitsy io. Zay aloha e! Ny mahafinaritra ahy rehefa miantsena dia le mandeha tongotra ohatr'izao fa Jerry ve hoa mba mandeha tongotra ohatr'izao koa? Humm, ireny efa zarina fiara hatrany an-kibon'ny reniny e! Eny e, fa misaotra ihany aloha ry Kolo nananako entiko aty hiary an-tsena amiko. Hafa ihany mantsy izany safidim-behivavy izany. Zay aloha e! Kay! Fa inona ity mandona mafy ity? Tratrako tsara izao an! Ohatray! Ny ratra amin'ny andrinao aza ity jereo mbola tsy sitrana. Tsy idiranao izany e! Fampio indray e! Tena aleo hifandray kely mihitsy za sy io Rodolphe fa fa tena ohatran'ny misy fanindrinindriana be eto izany le aza vehivavy nosoran-dreniny menaka koa nge zay e! Aa Koloina a! Hiady amin'ny adala ve ianao e? Hanala barabatana eto ampovoan-dalana? Zao, tazomy ity finday-ako ity Rodolphe a! Alefaso e, alefa fa vonona ny aty e! Hafa ny nisy an'i Jerry niaro tena. Tsy misy manaiky ho voa izany eo e! Koloina a! Aza miondrika ianao! Sipa tsy mahay miady tony koa. Taraiky loatra ny fampiomanana. Iny ary, zany kely ty androany, na higadrako aza. Tsy kosa ity e, nahoana no kosehana amin'ny goudron vaky kosa ny tarehiny? Mialà, mialà any! Ka avotory izy, avotory izy, avotory! Fa tsy avototra e! Kay! Rodolphe a! Lehilahy tsy vanona! Tsy dia hamely anao intsony aho fa avotory izy hoa! Aty Rodolphe, Rodolphe a! Aleo mihitsy antsoy. Mamaivay ny endriko. Andraso antsoina mihitsy ilay Antsoy Jerry e! Ataovy matanjaka be ny sipa manomboka zao fa tsy ampy ahongako e! Mbola ho sendran'ny entana ianao e! Maty aho. Tena tsy manaiky an'izao kosa aho e! Nahoana no vosirina ohatr'izao ny endriky ny olon-tiako? Za anie teto niandry anareo e! Hoe aiza ihany? Ka iza no nanam-po e? Tsisy nanam-po mihitsy hoe hifanena amin'iny tena mifoka zava-mahadomelina iny. Ka inona izany no atao e? Ho toriana sa. Ah, aleo amin'izao e! Tsy tiako hisy olana hitatra be. Fantatrao tsara papa sy mama. Dia tsy ho toriana ve izany kala adala iny a? Ka azoko tsara ny tian'i Kolo nolazaina e. Aleo ary hijanona amin'izao fa mila mailo fotsiny manomboka izao a. Dia inona no lazaina amin'ny ray aman-dreninao amin'ity endrika kika be ity ka a? Ohatry ny hoe nitrosona be tamin'ny tany fotsiny re e. Satria Rodolphe no naka tato an-trano dia nandeha tongotra kely izay dia atao hoe voafingana aho dia nianjera. Fa aza atao mifanena amiko aloha iny e, marina e! Na izany aza dia mitandrema koa ialahy rehefa mifanena aminy. Marina mihitsy ny tenin'i Rodolphe izany Jerry a! Matanjaka be ikala fa tena tsy nanohatra anao izy tamin'iny. Chérie a, aza matahotra fa tsy hisy olatra na dia kely aza eo amin'ny endrikao io a! Ho karakaraintsika tsara io. Ary tena ny hamotika an'io endrikao mihitsy ange izany ny tanjon'ny kala tsy vanona iny e! Andao amin'izay ho any aminay. Marina tokoa aloha izany e! Tsy vita ny fiantsenan'i Rodolphe. Amin'ny manaraka indray fa tsy maninona re e! Ahoana? Afaka mandeha tsara ny malalako? Ie, tsy maninona intsony aho fa aza manahy ianao e! Fa nanao ahoana ry ty ny ray aman-drenin'i lahy tao a? Tena miala tsiny lesy fa tsy afaka nandalo tany aho omaly a. Efa tsy dia maninona izy ireo ka. Ay. Havizanana anie lesy ny tena manjo azy e. Ny teneniko aloha mba tsy dia hivezivezy any ambanivohitra matetika any intsony izy mivady e. Na tsaratsara kokoa aloha izy ireo hijanona any mihitsy e. Any mantsy mba misy azo mianadahy zokin'ny lahy mba hijerijery azy ireo sy hikarakara bebe kokoa. Ohatray. Fa za nga heverin'lah tsy afaka mikarakara tsara azy ireo ka. Ka ialahy miasa ko hariva vao miditry ny trano. Ka efa vitako ange ny raharaha rehetra e, masako ny sakafo. Mihinana fotsiny izy ireo amin'ny ora fihinanana. Ka tsy maintsy mivizaviza kely ihany ange izy ireo rehefa miasa ialahy e. Aa! Eritrereto tsara ihany letsy aloha e. Eny e, aleo fa hieritreritra an'izay aho raha izany e. Chérie ô! Chérie a! Ato aho ka! Hay ve e! Tsara tarehy nge malalako izany e! Izany e! Manendrika be anah ilay akanjo e! Eh, fantatr'i mama mihitsy ny tsara amin'ity vinanto vaviny tiako. Ao e, ao e, jereko tsara. Izao. Tena ao tsara mihitsy. Chérie ô! Ahoana akia chérie? Izao aho mba te hahita ny any andafy. Dia maninona raha mba teneninao papa sy mama hoe any andafy no hanao vola tantely tsika? Chérie a, ze tianao rehetra no tanterahako avokoa. Aza matahotra fa tsy maintsy ataontsika izany. Dia aiza aloha no tena tianao ka? Aiza izao no tena mahafinaritra? Ianao mantsy efa mpandeha mivezivezy tany andafy. Lafatra, lafatra. Finina foana e. Manahoana ianao? Manahoana? Areo andehanako. Lafatra, azafady kely ange. Inona? Ka mba te hiresaka aminao re aho na dia hoe vetivety fotsiny aza e. Rodolphe a! Inona indray no ao ambadiko izao mody ataonao izao e? Aa ka. Izao no teniko aminao Rodolphe a! Efa misy taratasy mipetraka any amin'ny polisy, ka raha mitady hanao zavatra hafahafa aminay nareo dia mifampitady any amin'ny polisy sy ny fitsarana mihitsy tsika. Lafatra a! Zay e! Ampy anao izay. Lafatra a! Andraso moa e! Or lafatra a! Lafatra a! Ka manao ahoana ny fikarakarana ny mariazinareo ao? Efa milamina lesy ny amin'izany e. Fa tsapako ange le ty Rodolphe hoe nisy fiovana be ny fitiavan'i Koloma e. Ohatry ny mangatsiatsiaka mihitsy aza. Izy anefa tsy noterena fa tena nanaiky soamatsara ny fanambadianareo zao. Eny e. Mahafaly ahy fa ho vadiko izy nefa ny sainy ohatran'ny tsy mifantoka amiko izany mihitsy ko. Rehefa miresaka iny izay hitako fa manidintsidina any ho any ny eritreriny. Fa tiako letsy izy Rodolphe ka leferiko ihany izany e. Ka moa tsy efa voadin'lah mihitsy ny hoe tsy maintsy i Koloina no vadian'lah? Manàna lesy fanantenana fa tsy maintsy hiverina amin'ny fitiavany mafana izy a. Eny e, vonona hiandry an'izany aho letsy e. Rodolphe? Ah, Koloina! Ho aiza ianao izany? Hividy zavatra etsy. Fa maninona hoa ianao ity no toa lasa mahia kely ohatr'izao e? Tsy zahay hanambady olona tsy tena tiana ve no tokony hoe hahia kely? Koloina a! Ataovy hoe efa jereo ny fanomezana nomena anao dia dia tiavo sy hajao izy. Ianao anie tsy noterena raha niaraka taminy fa tena sitraponao tokoa e! Eny e, sitrapo tokoa. Sitrapo lasa manahirana izy ity. Mahagaga anie Rodolphe e! Fa tena mety tsy tia azy mihitsy aho fa le teninao tamin'iny no sady nandinika koa aho dia aleoko tsy hiala aminy ihany. Dia izany no mahatonga hanaiky ny hanaovana ny mariazinay faran'izay haingana fa sao dia hiova hevitra eo izy. Ny foto-kevitrao no ovao fa raha hoe Jerry aloha tia anao e. Fa raha za nge no andrandrainao efa tsy anao intsony ny fitiavako e. Miala tsiny aloha ry Koloina mamerina an'izany foana a. Eny e, misaotra amin'ny torohevitra foana. Fa ho aiza ianao io? Misy alehako fa, ah, fa zay aloha ry Koloina a. Lafatra. Mandrosoa. Tsy hijanona ela aho akory fa hametraka fanontaniana vitsivitsy aminao. Ka mipetraha aloha e, dia inona no arosoko anao? Aa, tsy mila rosoana ininona ka. Rodolphe a, fa inona hoa ny tsikolovanao eny amin'ny tranonay foana e? Dia inona koa ny anarakarahanao ahy foana? Lafatra a, tsy olon-dratsy re aho e, raha hoe nanao an'izany. Fa te hahita aho hoe iza ny lehilahy miaraka aminao. Fa ataonao inona izay lehilahy miaraka amiko e? Lafatra a! Mino aho Rodolphe fa tsy izany no tena tianao hatao a! Oh ry Lafatra a! Tsy olon-dratsy misaina hoe hanao ratsy anao izany no tena marina e! Efa zao ve ny nifaranay dia mbola hanao ratsy ihany aho? Nanjo an'i papa sy mama aza efa tsy fidiny. Tsoriko aminao fa misy olona manokana nasaiko nitsikilo anao e! Ka marina ve fa tsy hanao ratsy ahy ianao? Tena zay tokoa marina ry Lafatra a! Tsy hanao an'izany aho. Lazao ary izay tena marina e! Ka zao ry Lafatra a! Lasa tia anao aho. Asa no le hoe fiarahana efa nisy teo amintsika ve fa tena mila ho lasa adala ange aho e! Ny lehilahy sasany manilika an'ireo vehivavy efa nirahany fa ny anao izany tiavina ndraiko nefa tsy sitraponao aza ny niaraka taminy. Eny e, marina aloha izany fa hoe tsy sitrapoko tokoa. O ry Lafatra, tsy mitovy ny lehilahy rehetra. Marina izany, tsy mitovy tokoa ny lehilahy rehetra. Dia ny ankoatr'izay? Ny ankoatr'izay ahoana moa ry Lafatra? Hum. Fantatrao ary ve fa nitoe-jaza taminao aho e? Aha! Ahoana tsara? Efa 8 volana izao nekena kely. Lafatra! Nitoe-jaza tamiko ve ianao? Dia efa 8 volana ilay zaza? Dia tsy fantatrao mihitsy ve izany e? Lafatra! Tena tsy fantatro ange e! Hitako aho izany ny lasa tia anao. Aika anisan'ilay nitambarantsika. Dia ahoana ny hevitrao ry Lafatra? Ampahafantarinao aho ve ny zanako e? Eny e! Ampahafantariko anao izy. Nahoana moa? Dia ahoana alefa le fitiavako anao? Mba asio valiny re fa tena mijaly aho e! Aleo fa ho hita eo izany e! Mila fandinihana lalina izany. Fa raha hijery ny zanakao ianao dia ndao. Misaotra ry Lafatra. Hita hoe zazavavy tsara ianao. Toa tena faly be ianao aty amiko e. Hanaraka an'i Dada? Lafatra. Mba azo aseho amin'i Papa sy Mama ve ity zafikeliny ity? Fa aiza anefa izy ireo ka? Any ambanivohitra. Fa tsy maninona fa saiky miakatra aty ry zareo raha manaiky ianao e. Nahoana moa aho tsy hanaiky e? Ah, jereo fa natory eo aminao ny ankina. Tiako ery izany ondakondanan-janako izany e. Ka hono hoa? Ahoana akia ry Lafatra? Fa inona hoa no nanjo an'i papa sy mamanao izany e? Fa tianao ho fantatra ve? Raha tianao ny hitantara azy. Eny ary e. Tsy maninona fa ho lazaiko anao. Ka zao ary e. Mpanakarem-be izay. Nilomano tao anatin'ny harem-be mihitsy izay dimy mianadahy. Teo amin'ny fahefatra ambin'ny folon'ny taonako anefa dia nitsimbadika izany rehetra izany. Soa aloha fa mba efa tany amin'ny fianarana ambony izy mianadahy zokinay lehibe indrindra. Tsy izany fa mpanao afera be papa e. Ka asa na tena marina fa lasan'izany namany izany ireo fiara enina sy villa roa teto Iarivo fa nisy fahadisoana nataon'i papa hono. Asa na tena marina fa ahoana e? Misy mampisalasala angaha? Ka raha ny fahatakaranay dimy mianadahy azy rehefa nandinika izay taty aoriana dia mety hoe sendra namana fetsy papa. Fa na izy aza anie tena tsy milaza zavatra rehetra fa ohatran'ny matahotahotra izany e. Ka misy antony tokoa matoa izy tsy tena milaza ny antsipiriany aminareo e. Dia io villa be eo akaikin'ny tranonareo io ve izany ilay anareo? Ee, dia tranon'ny gardien tamin'izany fotoana izany io ipetrahana io. Taty aoriana rehefa niasa izy dahy dia nasiana efitra iray nanila. Humm, samy manana ny tantarany marina ny olona rehetra. Eny e, fa tena mbola misaotra anao hatrany aloha ry Lafatra a. Hita fa tena zazavavy tsotra ianao fa i Jerry no ninia tsy nijery an'izany. Dia ahoana aloha ry Lafatra? Afaka mijery an-janako aty matetika ve aho? Araka izay tianao ko. Te hiteny aho ry Lafatra hoe sambatra aho manan-janaka dia afaka hifanerasera aminao. Sao vizana aloha ianao e! Ao, ao aloha ampatoriana kely ny ekena. Hum, tsy vizana mihitsy aho ka. Aleo fa trotroiko eto foana izy mandra-piteninao hoe mandehana mody amin'izay. Eny ary e. Dia izany sy izany lesy Rajery a! Oadray lesy! Ohatran'ny tsy mampino le ty a! Dia mitovy amin'iza aloha le zaza e? Vao hitako ity le zaza dia tonga dia fantatro hoe tena zanako a! Zany ve? Satria mitovy amin'le sariko nohalehibeazana fony za vao herintaona ao an-tranonay io. Sady vao nahita ahy lesy ny zanako dia avy dia niantsambisamby tamiko sady faly aok'izany e! Faly izy izany fa nahita ny rainy letsy a! Oay lesy Rodolphe, ohatran'ny lasa saina be amin'izany indray aho letsiko. Dia ila hafatra mihitsy izany no tonga tao amin'ny lahy niteny an'izany e! Ehe, fa zao lesy Rajery a! Ny tsiambaratelontsika roa lahy tamin'iny no aoka tsy hivoaka. Fa tena tia an'i Lafatra ve aloha lahy e? Renin-janako lesy izy a! Moa tsy mendrika ny ho tiavina ve? Eny e, marina aloha izany e! Hum, dia tanteraho soamatsara ary ny anareo lesy e! Matoa Lafatra nampahafantatra ny lahin'ilay zaza hitambaranareo dia tia an'i lahy rain-janany izy. Be fitiavana lesy iny vehivavy iny a! Zay aloha no tena marina e! Fotoana fohy zay no nifaneraserako taminy akaiky, tena mahatsapa an'izany aho. Mendrika valiana fitiavana koa lesy izy e! Sa tsy izany hozy ianao? Ah, tena izany tokoa ka! Sambatra lesy ialahy Rodolphe fa hiara-hiriry amin'ny vehivavy be fitiavana ohatran'ny lafatrako. Za ohatran'ny tsy ho sambatra izany na oviana na oviana eo anilan'i Koloina vadiko satria tsy maneho fitiavana ahy intsony lesy izy e! Nefa tia ka dia miaritra e! Tena tia maina vao miposaka ho ahy isan'andro nge lesy Koloina e! Efeno eo foana lesy na marary aza. Tia maina tokoa ve? Dia lasa zany le izy? Dia nenahy zany inona? Safosafo mandrakariva lesy nen'lah eo anatrehan'ny lafatra be fitiavana. Ohatran'ny tsy miova fa tia sy mizara fitiavana foana. Enga anie resy ka ho safosafo lalandava ny ahy fa tsy tia maina. Hay tonga ianao. Eh, fa andeha nga ianao no efa vita fiomanana? Ka miandry anao izay mianakako. Dia ho aiza tsika? Tena faly be aloha fa hiaraka aminareo mianaka e. Ho any amin'ireo ray aman-dreninao. Ka ry zareo ary ange mbola any ambanivohitra e. Ka ho any mihitsy anie tsika e. Rehefa nieritreritra aho dia aleo tsika no hanatona azy ireo any e. Tena hafa mihitsy ianao ity ry Lafatra. Eny e, sady tsy dia salama koa nge izy mivady ka zany no tsy niakarany e. Mahay mitondra fiara moa ianao? Tsy dia mahay ka. Aleo ary hitondra sôfera tsika e. Lafatra, dia inona no havaly an'ireo ray sy reniko raha manontany momba antsika izy ireo? Efa nieritreritra an'izany koa aho. Dia hoe ahoana? Efa an-taonany no nahalalako anao Rodolphe a! Ankoatra an'izany, toa mbola tsy nisy zazavavy niaraka taminao hatramin'izay ka hatramin'izao ireo mpitsikilo anao. Ka raha tsy hanao toa an'ny nataon'i Jerry ianao Rodolphe dia manaiky anao aho. Ny toa anao izany mihitsy mantsy no tena tiako. Matokisa ianao ry Lafatra fa tsy hanao toa an'i Jerry n'oviana n'oviana aho. Faly aho. Tena faly aho fa nanaiky ny fitiavako ianao marina. Azo antoka tokoa fa samy hafa toetra ianao na dia mpinamana akaiky aza taminy e. Matoky anao aho Rodolphe a. Lafatra a. Tiako ianao. Tena tiako. Fantatro fa efa leom-baonana ianao ka mila maka toky tsara. Fantatrao tsara tokoa. Izany no izy Rodolphe a. Babo ny toetra tsaranao sy ny fahatsoranao aho. Tena marina e. Lasa tia be anao koa aho. Tena marina anie izany e. Tena marina ve izany ry Efa Lafatra? hoe tena marina ko. Lafatra, tena safosafo ahy tokoa ianao fa tsy te hamaina. Inona no dikan'izany safosafo sy te hamaina izany ka? Hitanao, raha tena tia anao ny olon-tianao an, dia safosafo ho anao isan'andro izy fa raha mifanohitra amin'izany kosa dia te hamaina ho anao isan'andro. Marina tokoa izany. Jerry tokoa no te hamaina ho ahy isan'andro satria nijaly aho taminy. Fa efa eto aho ilay mifanohatra amin'izany. Gasy Tia Tantara Gasy.